Raha ohatra ka afaka mividy vady tamin'ny vente en live. Bonjour daholo ry copine, ça va bien nareo? JP Papa Sauce anankiray, JP hono aty, Papa Sauce anankiray, Delphine. Samby aky. Aha, tonga dia ataovy JP en commentaire fotsiny a, miaraka amin'ny lieu de livraison a, sy numéro de téléphone. S'il vous plaît. Eny ah, inona avy ny mbola dispo? Ny dispo ato zao, relation toxique mbola tena maro be ry copine isany a. Ho an'ny vehivavy a, misy areto modèle maromaro reto a: bandy mamilava a, pervers narcissique a, tena bandy mampirafy be nefa sady ratsiny tsy de mitondra. Ary ho an'ny lehilahy indray a, mbola misy ho an'ny lehilahy moa ao ry Delphine e? Ie, mbola misy raiky mihitsy ny entana akia. Ok, ary ho an'ny lehilahy misy an'le vehivavy saropiaro be a, misy an'le tsy manaiky ratsy 15 millions a, ary farany a, misy an'le ratsy toetra be mihitsy a nefa tian'Andriamanitra, ny description any amin'ny Facebook. Misy an'le lehilahy sady manam-bola ny tia vady ve ki? Tena tsisy aky a, lehilahy manam-bola sy manambady ny dispo ato raha akondry. Misy sipa dispo ve a, mitovy délire amiko, milamina, manaiky ana mivoaka namana amin'ny sipa hafa sy ny sisa, ary tia misotro toaka ohatrana ihany koa, tsy aleony lava izy, tonga de bandy akamalany pomahana azy vadiana, fa tena tsy dispo aty aminay zany a. Reto avary ny arrivage a, tonga de ataovy JP zay maharaka a. JP reto a. Ny zanaka artiste a, na lahy na vavy reny zao tena tendance be mihitsy a, to de ataovy JP fa tena de daviny olona iraky ny tanàna reny zao. Le zanaka rabosy nefa nisy ordre de réservation a. Ah, efa lafo. Arrivage vaovao any koa, raha tsy tare be vola manome sipana bandy tsy anasa nefa te hiadany nareo a, ka aza misalasala manao JP deny zao rakizy a. Mbola be dia be reny a. Reny tena be biady be mihitsy eto aminay a, sady reny raha tsy tare be vola be reny a, le mividy billet VIP a amin'ny concert en Gazo sy Lafo inona amin'ny 10 avril ao amin'ny stade Barea aty ry Delphine. Za zao efa nahazo ray. Mbola misy vadin'olona ve? Mbola misy vadin'olona dispo ve ty ry Delphine? Ie, mbola misy 15 akia. Ohatrinona ny prix de gros? Raha ohatra nareo ka maka dimy miakatra dia mahazo réduction kely a, ary misy tena tendakana be mihitsy tena isany a. Ina kity, Delphine? Ah, etan'i Jean Richard. Iza izy zany? Ay, to dia ataovy JP anaty commentaire zany ho anareo célibataire rehetra e, de aza misalasala makany amin'ny concert ny Gazo sy Lafine amin'ny 10 avril, de any tsika zany mba misamizy kely e, miaraka amin'ny madama na hoe na miaraka amin'ny ramose na hoe nareo sy ny akama, ary tsy maninona fa mety foana tsika zany a. De mampiasa le code promo TF 261 rehefa mandefa vola avy any andafy makaty nama, fa mba hoe izy tsy ho ividianana efa manambady ah.